Yentiky ny tanàna aloha ny karaoko. Manana fahaizana farafaharatsiny. Diery ny lafiny dia satria dia samy madinika. Jambalin. Amiko aloha zany rehefa hoe mitokatrano zay zany dia efa hoe maleo teny zay, efa tokony efa hoe manana ny avo manokana zany hoe tsy tokony hidiran'ny ray aman-dreny intsony zany raha hoe lafim-piainana rehetrarehetra ao an-tranony, afa-tsy ny hoe ohatra hoe marary na misy fahasiaranana ohatra hoe fahoriana, zay ngambany hoe tsy azo ialana. Fa raha hoe fiainana pitsipitsiny a, tsy tokony hidiran'ny ray aman-dreny mihitsy satria lasa problema zay ho an'nivon'ny ray aman-dreny sy zanaka. Raha amiko manokana dia tsy mety ilay izy satria manakorotana tokantranonaka izy raha amin'izao fotoana, satria zany a hafa ny taloha dia hafa ny akehakehitriny amin'izao. Misy mampety azy dia misy tsy mampety azy, satria raha ohatra hoe misy zavatra tsy mety zao ataondry zareo ohatra dia amin'ny maray aman-dreny azy dia adidiny mananatra. Fa nefa kosa hoe raha zavatra tsy tokony hidirana dia akizy zany efa manana ny tokantrano manokana koa, dia efa raha ny tokony izy tokony efa afaka mamiteny izy mitondra ny tokantrano. Ny tena marina zany tsy dia mety loatra ny hidiran'ny arafosina amin'ny resaka tokantrano, satria matoa zany misy olona roa mivady a dia fanapa-kevitra an'izy roa, dia izy roa zany afaka mandidiny tokantrano zany. Ny akizy matoa manambady ange dia efa lehibe, tsy hidiran'ny ray aman-dreny intsony mihitsy ny tokantranon'ny ankizy fa omena fahaleovantena izy. Raha araka ny hevitro vonao indrindra, hita hoe tsy mety le fidiran'ny rafozana amin'ny fiaina tokantranon'ny ankizy a, satria ny ankizy rehefa manana tokantrano zay dia efa mahaleo tena amin'ny zavatra rehetra izy, dia manjary mety manapotika saika fiaina tokantranon'ny ankizy zany le fidiran'ny rafozana lalina rehetra anatin'le fiaina tokantranon'ny ankizy. Fa ny zavatra tokony hoe azo ny rafozana atao dia hoe ny miezaka mba hoe ny fananatra, ny fanitsy, ny fanoro raha misy hoe zavatra tsy mety ataon'ny ankizy amin'ny maharay aman-dreny moa, dia zay no andraikitra ny ray aman-dreny a, tsy mijanona mihitsy izy amin'ny maharay aman-dreny amin'ny fanabiazana ny ankizy a, ka raha misy tsy mety amin'ny mahatokantrano avao ohatra dia mifanitsy, zay no azo atao, mifananatra, mifanoro. Fa raha hoe miditra dia telina lalina amin'ny tokantranony ankizy aloha tsy mety, fa manimba tokantranony ankizy ilay izy. Aminahy manokana aloha tsy mety ilay izy, raha hoe tena izy mihitsy ny tsabaka ao anatiny. Raha hoe manontany conseil ilay ankizy aminazy dia izay ny afaka hoe anontaniana izy, fa raha hoe tena izy mihitsy ny tsabaka ao, ohatrany tsy dia mety loatra angamba. Endriky ny tanàna aloha ny karaoko. Manana fahaizana farafaharatsiny. Diery ny lafiny dia satria dia samy madinika. Jambalin.